mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimeraba antsika ry havako malala tratry ity alatsinainy fa 5/20 ny volana may ety. Ny mofinaina voalahatra ao antsika anio dia ny filazantsara masina araka ny marika toko faha 12/20, ny andininy fa 5/30 ka hatramin'ny andininy fa 7/30. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Jesoa raha nampiandratra teo ankianjan'ny tempoly dia namarika nanao hoe ahoana ny nolazain'ny mpanorandalàna fa Kristy no zanaky Davida. Kanefa ny tenan'i Davida dia nampilazain'ny fanahy masina hoe Jehovah nilaza tamin'ny tompoko hoe mipetraha eto an-tanako ankavanana ambara-panaoko ny fahavalonao ho votoera-tongotrao. Ny tenan'i Davida manao azy hoe tompo, ka ahoana ny mahazanany azy? Ary ny vahoaka betsaka ny haino azy tamin'ny hafaliana. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Be dia be rehefa malala ny fahasahiran-tsaina momba ny kristôlôjia na momba ny fampianarana momba ny Jesosy Kristy tamin'ny taonjato izay nivelaran'ny fivavahana kristianina. Fony mbola voahentsika ny fivavahana kristianina, izany hoe ny taonjato voalohany ka hatrany amin'ny taonjato fahaefatra na fiandohan'ny taonjato fahaefatra, dia nipetraka tsara ny finoan'ny fiangonana momba ny hoe Jesosy no tompo. Arak'izay fampianarana nolovana tamin'ny apôstôly. Fa rehefa nalalaka ny fivavahana kristianina nanomboka tamin'ny taona 3,700 tamin'ny antsoina hoe Edit de Milan, izany hoe tonga fivavahan'ny mpanjaka na fivavahan'ny amperora ny fivavahana kristianina, satria tonga kristianina ilay amperora antsoina hoe Constantin Lehibe, dia namela malalaka ny fivavahana rehetra izy, ary izy dia naneho ampabe masy fa ny fivavahana kristianina ny fivavahana izay arahany. Tsy tonga fivavaham-panjakana akory ny fivavahana kristianina raha tsy efa aty ambadiky ny taona 320 sy 300. Saingy rehefa tonga fivavahan'mpanjaka ny fivavahana kristianina dia nanao rebikondry ny fiarahamonina, satria fivavahan'ny mpanjaka dia nironana nanaraka ny fivavahan'ny amperora zany ny vahoaka rehetra. Satria nalalaka ilay fivavahana dia narahan'ny olona akapobeny fotsiny ny fivavahana io tamin'ny taonjato fahaefatra. Fa inona ny zava-dozan'ny tranga? Ny zava-dozan'ny tranga dia izao tao anatiny antsoina hoe fivavahana. Tsy ampy ny ataontsika hoe olona afaka nanome fanazavana ny fivavahana kristianina. Eritrereto hoe ampira ray manontolo na ny ampirora sy ireo manodidina azy dia avy hatrany dia niara-niova kristianina. Noho izany dia tsy ampy ireo fampianarana izay nisy olana teo amin'ny lafin'ny fampianarana. Betsaka zany ireo namamana koa vitsy ireo kristianina ataty Jodea sy tany Roma afaka nampianatra ny olana teo fivavahana kristianina, dia nanjary samy nandray tamin'ny fivavahana kristianina izay saim-patany ny fiarahamonina. Samy te atao hoe mivavaka ary naharara azy dia zao lasa nohazavaina tamin'ny alalan'ny filozofia romanina na filozofia jentilisa fotsiny ny fivavahana kristianina. Lasa nisy vanim-potoana ny fangaro tamin'ny fivavahana tsotra na fivavahana fiarahamonina na fivavahana jentilisa ilay fivavahana kristianina, satria niara-nitobaka nibrotsaka tao anatiny izany antsoina hoe fivavahana kristianina zany ny olona analina anetsiny. Tsy ampy anefa tamin'izany mbola tsisy boky be dia be, tamin'izany mbola tsisy mpampianatra be dia be, dia nanjary ny vily lalana ilay fivavahana, nanjary be dia be ny fampianaran-diso. Hany ka tsy ny fanenjehana ny saika nahafata ny fivavahana kristianina na tsy ny fanenjehana ny saika nampangatsiaka ny fivavahana kristianina, fa ny fivavahan-diso. Ny fivavahan-diso ny tena fahavalo ny fivavahana kristianina. Raha izay no azo lazana azy, manimba ny fivavahana kristianina. Ny fampianaran-diso no tena manimba ny fivavahana kristianina. Ny fanenjehana efa toy ny tandra-vaditroditra ny fivavahana kristianina io, fa ny fampianaran-diso no saika nanimba ny fivavahana kristianina. Ary amin'izany taonjato izany dia be dia be ireo fampianarana maro isan-karazany izay mahakasika an'i Jesoa
diso. Tandrifidran'izany ty mofinainay ity mofinainy ity de miresaka momba ny Jesosy zanaky Davida sy ny mahatompo an' Jesosy. Ohatsika hoe tam'izany androny taonjato fahatelo faefatra any de be de be raha fampianarana momba vavahana kristianina diso, nanomboka tamin'ny fampianaran'ny nestoricisme, apolinarisme, ny docetisme, zany de fampianarana diso momba an' Jesosy daholo, adoptionisme, hoe tsy tena zanaka anatsanga an' Jesosy, docetisme, tsy tena maty Jesosy fa endriky ivelany fotsiny, ny arianisme, ny ebionisme, monofisisme, monotelisme, sabelianisme, sy ny sisa rehetra, homéisme, ny adamita, be de be ampolony maro. Reo fampianarana maro isan-karazany zay no toerin'ny fiangonana tam'izany fotoana zany satria diso, ary izy ireo de mahakasika momba an' Jesosy avokoa. Eny nisy moa zany momba an'Andriamanitra, nisy momba ny olombelona, nisy momba ny fanahy masina, fa izay momba an' Jesosy ndra sahatsika vitsivitsy teo. Tsy afaky ny melabelatra an'ireny lava isika, reny antsoiny hoe histoire des dogmes, tantaran'ny fotom-pinoana, taranja manokana amin'ny fandalena ny teolojia antsoina hoe histoire des dogmes, ka tsy de tena voabelabelatritsika eto ireo tantaran'ny fivavahan'ny diso isan-karazany, fampianaran'ny diso isan-karazany izay mbola misy ny toy mandraka ankehitriny mbola betsaka ny mbola mandovany zany fampianaran'ny diso zany mandraka ankehitriny. Fa izay tena lazainy zany isarihana ny sainao fa eto amin'ity marika toko 12 ity dia Jesosy manakina na manitsy ny fampianarana nataon'ireo mpanorandalàna. Zanatranga de izao, Jesosy mametra-panontaniana manao hoe ahoana ny fijerinareo? Fa ny mpanoradalàna zay mampianatra anareo de manao hoe Kristy de zanaky Davida. Tsara manamarika fa alohan'io fanontaniana napetraky Jesosy io zay napetrany tamin'ireo mpanoradalàna, napetrany tamin'ireo mpiaino azy, fanontaniana sarotra valiana mihitsy. Satria ny mpanoradalàna de nametra-panontaniana tamin' Jesosy, nanadina an' Jesosy ary fanontaniana somary miaro fandrika, manomboka any amin'ny hoe mahazo mandohetra ho an'ny Kaisara ve sa tsy, na hoe tokony andohetra ve, na mety ny amin'ny hoe inona kay ny didy lehibe, de amandrika an' Jesosy manao hoe manahoana ny toeran'ny didy ny Torah, ao koa ny fanontaniana momba ny hoe fitsanganan'ny tenany maty, satria ny Sadoseo sy ny Fariseo tsy mitovy hevitra ny fitsanganan'ny tenany maty, de namandrika an' Jesosy tamin'ny fanontaniana manao hoe manahoana moa zany ny fitsanganan'ny tenany maty, misy olona nanambady be lehibe, iza no vadiny am'ireo sy ny sisa rehetra. Akoatran'io ny fanontaniana any Matio koa mbola manao hoe manahoana ny divorce, azo atao ve misara-bady sa tsy, fanontaniana tahaka zany no napetraka tamin' Jesosy. Tsy hoe mba hahalala zavatra, tsy hoe mba hitombo amin'ny finoana ny antony nametrahana le fanontaniana tamin' Jesosy, fa mba hamandrika an' Jesosy. Saingy mamaka ny soratra masina tsika, voavalan'i Jesosy avokoa reo fanontaniana ireo, ary mipitrapitra tsy nanakavaly ireo nametraka ny fanontaniana. Fa avy eo kosa Jesosy nametraka fanontaniana nanadina lesona. Hoy Jesosy tamin'ireo mpanoradalàna sy mpiaino azy, ahoana no lazain'ny mpanoradalàna fa Kristy ny zanak'Andriamanitra? Nefa ny tenan'ny Davida manao hoe tompo, ko ahoana ny mahazanany azy? Zany hoe ny zavatra nampianarin'ny mpanoradalàna de zao hoe Jesosy de zanaky Davida, na ny marimarina kokoa ilay Mesia de zanaky Davida, ilay Mesia ho avy de taranaky Davida. De hoy Jesosy, ahoana ary no lazainy hoe Mesia izy, hoe zanaky Davida lay Mesia, kanefa Davida miteny manao hoe tompo izy ao amin'ny Salama 100, ka raha tompo ve ho zanaky Davida, inona ary no izy, zanaky Davida sa tompony Davida? Sarotra be ny namaly an'izany fanontaniana zany. Namana teolojianina am'izao andro ankehitriny zao ara, tsy vitany hoe eny sa tsy iza ny fanontaniana zany, hoe lay Mesia tompony Davida sa zanaky Davida? Satria ny Salama 100 manao hoe tompo izy, nampianarin'ny mpanoradalàna manao hoe zanaky Davida izy. Ka inona no izy ho Jesosy, tompony Davida sa zanaky Davida? Fa tsy afaky ny hoe tompony Davida ho zanaky Davida. Ahoana ny mahazanany azy ozy? Andiny vavito am'roapolo. Tsy de moa tsika teo ny mamaly zany fanontaniana zany, ary everina fa tena fampianaram-pinoana mihitsy no takiny ny fanazavana ity marika toko 12 ity. Ny kristianina de resy lahatra
tamindreo consily lehibe consily économique ataontsika hoe nanomboka tamy 5 izay namoahana n'lay fanekempinoana tsoina hoe iny ampiasaitsika davanandro iny fanekempinoana Nikeana na Nice Constantinople 5 iny vokatry ny ady mpampianarana maro samihafa de natsangana iny fanekempinoana iny hoe zao ny nonay fa aty amy taona 1 aty amy ataontsika hoe fanekempinoana Calcédoine dia nanazava fa Jesoa de sady olombelona no Andriamanitra ary eo ny anankiray am'izay ivon'ny finoany ny vavahana kristianina eo ny ivon'ny finoantsika ary sarotra takarina amin'ny olona miteraka adevitra maro no hoe Jesoa ange de sady olombelona feno no Andriamanitra feno ino ny tsy azon'ny olona afangaron'ny olona mandrakariva indradray ary mahatonga azy diso lalana fa mazava tsara io fampianarana etio Jesoa de olombelona feno zanaky Davida fa Jesoa koa dia Andriamanitra feno tompo Seigneur hoan'ireo miteny frantsay mazava zany zay ny tiany io Marka 2:20 olombelona feno Jesoa zanaky Davida izy manana arbre généalogique na tetiarana mazava manana ray aman-dreny manana anton'asa olombelona feno izy fa izao koa nefany hoy Jesoa amin'ny 9:10 amin'ny Salama manao hoe tompo koa izy tompo na Andriamanitra feno koa izy saingy namboarin'ny Jesoa nahitsiny Jesoa lay fampianarana ny mpanorandalàna manao hoe ndraindray ny mpanorandalàna de mijanona fotsiny am'lay fanazavana hoe zanaky Davida lay Mesia de hoy Jesoa tsy zanaky Davida ihany izy ekena fa zanaky Davida izy tahaky ny antsoantson'ny olona hoe hosana ho any zanaky Davida Jesoa de zanaky Davida fa tsy zanaky Davida fotsiny izy na zanaky Davida ihany izy fa izao koa lay Mesia de zao tompo izy nahoana ny mpanorandalàna no somary nikianiny Jesoa eto raha ohatra ka nampianatra ny janona fotsiny am'lay hoe zanaky Davida Jesoa satria zao ny mahazanaky Davida ny Jesoa zay notsindrina reto mpanorandalàna ireto dia te hitodika fotsiny am'lay Mesia ara-tantara izy zao mantsiravako malala tamin'ny fotoana zay nahatongavan'i Jesoa zany tetỳ tany dia zanatany Romanina ny Jiosy ary satria zanatany Romanina izy de tao anatin'ny fangirifirina sy ny fijaliana ary ny mpanjaka zay nitondra azy tam'izany fotoana zany dia tsy tena taranaky Davida madio loatra Heroda mpanjaka tsy zanaky Davida tsy taranaky Davida Heroda Edomita ny fiaviany Heroda dia ny taranaky Heroda tsy tena tsy madio rano tahaka hoe taranaky Davida tsy kisendrasendra akory raha ohatra ka nosoratana eo ambony eo hoe Jesoa mpanjakan'ny Jiosy rehefa novonoana izy tamin'ny azo fijaliana nombona tamin'ny azo fijaliana ary tsy hoe kisendrasendra akory raha miantso reo boka reo marary ny antsoantso hoe ry zanaky Davida tsy kisendrasendra koa raha ohatra ka hitantsika ao amin'ny antsoantson'ny olona tamin'ny Jesoa niakatra any Jerosalema hoe hosana ho any zanaky Davida satria niandry ilay Mesia zanaky Davida ny fiarahamonina satria ny fampianaran'ireo mpanorandalàna dia lay Mesia dia avy amin'ny taranaky Davida ary zay nahatonga ny Heroda nanozongozona na nitebiteby tamin'ny hoe teraky Jesoa satria fantany fa avy amin'ny taranaky Davida lay Mesia ho avy de izy manao hoe zay en'le mpanjaka fa teraka de zay nahatonga azy namono ny zaza rehetra satria tonga lay mpanjaka lay Mesia zay tena taranaky Davida zany hoe ny fiarahamonina tamin'ny andron'i Jesoa de niandry Mesia mpanao politika na ny marimarina kokoa Mesia mpanafaka ara-nofo Mesia be voninahitra Mesia zay anjaka sy amonjy ny Jiosy ao anatin'ny fahantrana sy ao anatin'ny fanjanahantany Romanina ary dia izay mandrakariva no nivoizina tao anatin'lay fampianarany mpanorandalàna tena hitsiny Jesoa hoy Jesoa manao hoe marina fa zanaky Davida izy fa izao tena zanaky Davida fotsiny tokoa ve satria raha mijanona amin'ny finoana any lay Mesia ho zanaky Davida ny olona mipino tam'izany fotoana zany ny Jiosy tam'izany fotoana zany dia ho diso fanantenana
eo anatrehany Jesoa satria namaika an' Jesoa tsy ilay mesia ara-politika fa ny amonjy izao tontolo zao no antodihan' Jesoa ary Jesoa tonga teto am'izao tontolo zao tsy hoe tonga ho an'ny jiosy ihany fa tonga ho an'izao tontolo zao hanafaka n'izao tontolo zao amin'ny ota sy ny fahotana. Mesia Jesoa fa tsy mesia mpanao politika fotsiny fa mesia amonjy izao tontolo zao ary zay natonga an' Jesoa nanitsy ilay fampianarana manao hoe ahoana ny lazain'ny mpaminana-dalàna fa Kristy ny zanaky Davida, zany hoe aza mijanona fotsiny am'ilay Jesoa na lay mesia ara-tantara lay aza miandry zavatra am'ilay hoe Jesoa ara-nofo ihany no iandrasanao azy, lay Jesoa hoe Jesoa mpamonjy amin'ny ara-nofo fotsiny lay mesia mpamonjy anao anatin'ny fahasahiranana fotsiny. Io no natonga soatra masina ny temana hoe raha ohatra ka am'izao fiainana izao ihany no inonao na iandrasanao an' Jesosy Kristy de mahantra indrindra noho ny olona rehetra ianao satria lay mesia zanaky Davida andrasanao raha lay mesia hoe amonjy ao anatin'ny fahasarotam-piainana fotsiny, amonjy ao anatin'ny zava-manahirana fotsiny, amonjy ao anatin'ny zavatra mahamaika fotsiny, raha izay de zao hantra noho ny olona rehetra ianao fa ny tena mesia de zao tompo izy. Ary zay ny tiany Jesoa ho takatry ny mpamaky ny filazany tsaraky ny marika, izay ny tiany marika ho takatry ny mpamaky ny hoe lay Jesoa io de tompo io, lay Jesoa de tompo. Takatrao raha ve ry havako, takatsika raha ve hoe Jesoa de tompo ary raha manonona isika ao anatin'ny faneken'ny mpandrefana tranon'ny tompo anao hoe mino an' Jesosy tompoko a Jesosy no tompoko voavelany ny eloko. Inona ny dikan'izany? Raha manity Jesosy eto manazava hoe hay Jesosy tompo lay mesia tompo, inona ny akon'izay eo amin'ny fiainako? Farafahakeliny de zavatra tery. Voalohany de zao Jesosy zany no tompontsika. Raha miteny hoe tompo Jesosy kurios zao amin'ny teny grika ary zay raha teo moa no nitoerana ka nahatonga ny fivavahana kristianina nanentsika, natonga andreo manana tsy fivavahana kristianina de satria ny kristianina nanao hoe Jesosy ny tompo, tsy ny amperora ny tompo. Noho zany de tiany tompo ho takatrao am'izao taonjato fa raika amby roapolo zao izay hanompon'ny olona ny tenany, hanompon'ny olona ny vola, hanompon'ny olona ny voninahitra, hanompon'ny olona ny fahombiazana, ny famirapiratana de zao Jesosy ny tompo. Izay manompo an' Jesosy de zao manompo Andriamanitra velona, tsy manompo Andriamanitra maty. Inona moa ny Andriamanitra maty? Ny vola, ny zavatra asa tanan'olombelona, ny voninahitra, zany Andriamanitra maty. Zany anga mahavonjy ny olona vao mijano eo anoloanan'ny fahafatesana dia mijanona eo zany, mijanona eo zany, mieliny zany. Fa ny Andriamanitra tompontsika de Andriamanitra velona. Raha miteny Jesosy hoe izy ny tompo de manompo Andriamanitra velona isika. Ny hoe Andriamanitra velona de zao rehefa ko malala, Andriamanitra manome aina, Andriamanitra manome eritsaina, Andriamanitra manome fifaliana, Andriamanitra manome anao fijoroana. Dia hotsika manao hoe zavatra telo ary no ao an-tsaina na tiany Jesosy na marika ho takatritsika raha miteny hoe Jesosy ny tompo. Jesosy no tompo de zao izy no mpanjaka, izy no mitondro zao rehetra zao. Izao rehetra zao dia an' Jesosy sady izy no mitondra azy. Taratasy ho an'ny Kolosianina mazava ny tenin'ny Paoly, taratasy ho an'ny Efesianina de mazava ny tenin'ny Paoly, amin'ny anaran'ny Jesosy sy ny Jesosy andoliany lohalika rehetra. Jesosy ny tompo. Zao zavatra hita maso rehetra zao zany de an' Jesosy. Ny fitondrana ny zavatra rehetra de Jesosy. Amin'ny tsy kristianina na am'izao tontolo zao de sarotra amin'ny olona mino an'izany ry havako. Sarotra amin'ny olona mino ahoana Jesosy ve satria ny olona efa tratra ny lôjikany hoe ny fahombiazana de miankina amiko ihany, tsy miankina amin'ny finoana fa miankina amin'ny tenako. Fa de hoe ny olona manao hoe Jesosy ny tompo de zao olona resy lahatra fa lay Andriamanitra no mitondro zao rehetra zao ary ny fitondrany io Andriamanitra zao rehetra zao io de mahasoa azy pino, mahasoa azy pino. Lavako malala enganeo resy lahatra ianao ary ino ny fivavahana kristianina mo finoana ry havako. Fivavahana kristianina nge tsy de fandresen-dahatra lava be,
marina fa hoe misy mampiasa saina, mampiasa boky, mampiasa ohatr' zany fa izao vavahana kristiana de manompoka amin'ny finoana, manompoka amin'ny finoanan' Jesoa ary io fanapa-kevitra. Misy zavatra tsy voazava mihitsy amin'ny penina, misoratra, amin'ny tabilao sy tahaka zany fa izao tena finoana fotsiny, tena finoana fotsiny. De ianao zany mino, manapa-kevitra mino ianao hoe za de mino fa Jesosy no tompo, na tsy mino. Ary rehefa tsy mino de zao tsisy inina azo tsony io baiboly io, tsy mazava tsony io baiboly rehefa tsy mino. Lasa tonga de maizina io satria zavatra hafa mihitsy, fa rehefa mino ianao de mazava aminao tapoka le baiboly. Zay mahatonga ny Saint Augustin teny manao hoe croire pour comprendre, zany hoe raha vao mino ianao de azonao le baiboly, azonao ny tiany le baiboly lazaina, azonao ny tian'Andriamanitra lazaina hoe ay ve Jesoa kay zanak'Andriamanitra, ay ve Jesoa kay tompo. Ary satria tompo izy de izy amin'ny tompony zao rehetra zao, ary satria tompony zao rehetra zao izy de zay mahatonga ny zavatra faharoa andiny manao hoe tenin'ny Paoly manao hoe satria tompony zao rehetra zao izy de manana fahefana anome izay mahasoa ahy na zao rehetra zao miaraka aminy zavatra rehetra. Romanina toko fahavalo. Hoy Paoly manao hoe inona ny mampisalasala anao, ny zanak'Andriamanitra ary nomeny anao hamonjy anao ka tsy omeny Andriamanitra miaraka amin'io Jesoa io koa fa ny zavatra rehetra satria tompo izy. Tompo Jesoa zany de manana fahefana hanome anao zay ilainao. Tompo izy, tompony zao rehetra zao, mitondro zao rehetra zao de manana fahefana hanome zay ilainao ka fantany fa mahasambatra anao. Zany finoana zany tiavako malala, finoana mampiorina. Fa ny fahatelo de zao, tompo izy de tokony tompoinao sy hajainao ary omenao voninahitra. Izay rehetra ihany de tsy voavaliny mpanorandalàna. Ny mpanorandalàna de zao tsy nanaiky an' Jesosy ho tompo izy, de zao tsy nanome voninahitra an'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy, tsy nangata-javatra tamin'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy, ary tsy nino fa manam-pahefana akory aza Jesosy. Le afaka malala am'izao efa andro vitsivitsy aorianan'ny Pasika, andro vitsivitsy melono ny Pentekosta izao de tiany ny soratra masiny marika ho azonao fa io Jesosy tompotomponao io de tompon'izao rehetra zao, manana fahefana am'izao rehetra zao. Ary satria zany Jesosy zany maty ho anao de tsy lavitra anao izy. Zany Jesosy zany ao anatinao, zany Jesosy zany ao anatintsika, zany Jesosy zany no mitondra ny fiangonana, zany Jesosy zany de efa nanome toky manao hoe eo afovoanareo a. De nanakina ny mpianatra Jesosy ndray maka mibedy azy manao hoe fa nahoana no mbola tsy mangataka ihany ianareo e, mangatà te omena ianareo, mitadiava te ahity ianareo, dondony te ho voany ianareo, angatao zay tianareo raha mitoetra ao anatinareo ny tenika fa ho azo anareo zany. Indrisy ravako malala fa kely finoanany olona, ndraindray ny finoany olona de zao mijanona eo am'ilay Jesosy zanaky Davida, mijanona eo am'ilay Jesosy ara-tantara, lay Jesosy hoe olombelona fotsiny ihany. Fa izao ny Jesosy atsika de zao olombelona sady Andriamanitra. Lay olombelona, lay zanak'Andriamanitra, lay Mesia dia nanatona atsika. Jesosy de midika hoe Andriamanitra nanatona atsika. Jesosy tonga no de isika afaka manatona ilay Andriamanitra. Ka nahoana avako malala misalasalany amin'ny fitiavan'Andriamanitra, nahoana misalasalany amin'ny fahatokinan'Andriamanitra, efa nanao zava-mahagaga Andriamanitra, naniraka ny zanany zay tompo ary monina amitsika. Mino ary avako malala ny famelan-keloka, mino ny fitiavan'Andriamanitra, mino fa lay Jesosy tomponao, tsy manary anao, eo akaikinao, mahitanao, tompon'izao rehetra zao ary mahafantatra izay hitondrananao. Ivavaksika tompo amisaotra anao zahay noho ny amin'ny soratra masina zay manamafy ny finoanay fa velona ianao Jesosy, manamafy ny finoanay fa Andriamanitra nanatona anay ianao tonga nofo, nitafy ny tsy fahatanterahanay, ary amin'ny alalan'ny fanatonanay ianao Jesosy no hanatonanay ianao Andriamanitra ray, tonga rainay ianao noho ny am' Jesosy zanakao. Tompo am'izao fotoana andalovan'ny fizaham-toetra n'izao tontolo zao, mihamangatsika amin'ny finoana ka hiara-ny fifankahalana, ny fitiavan-tena ary hanompon'ny olon'Andriamanitra maty izao
no itaomanao anay hitodika aminao Andriamanitra velona ao am' Jesosy zanaka. Ataovy miorona ny finoanay tompo, azavelanao izongozony zahay, arovy amin'ny fampianaran-diso, ataovy maharitra amin'ny fanarahana anao, ary ampahirezo zahay ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Ataovy mahatsiaro fa efa nanonona ny fanekempinoana fa ianao Jesosy no tomponay, ary ianao Jesosy zay eo akaikinay mihaino vavaka anay. Ampahirezo zahay amin'ny fiainana isan'andro. Am'izao herinandro manomboka izao Jesosy, de ampahirezo zahay ho mpandresy tahaka anao nandresin'ny fahafatesana. Ampianazo zahay ho maharitra tahaka anao naharitra tamin'ny fizahantsoetra. Ampahirezo zahay ho masina tahaka anao Andriamanitra zahay masina. Mitoera aminay mamakivaky ity herinandro ity, arakofo ny fiatananao sy ny fifalianao, ny asanay, ny fanoloran-tenanay, ny tokantranonay, ny fikasanay. Misaotra Jesosy. Amen.